Ho fiarovana ny zon'ny mpamorona sy ny mpamokatra dia tsy azo atao ny mandefa ity tantara novokarin'ny Natura Radio ity ao anaty tambazotran-tserasera sy ao amin'ny Youtube. Natura Radio manolotra ho anao. Tsy an-kijanona. Tantara nosoratan'i Rado Luc Pasco, tontosain'i Tsiky Fiononana. Soa Faniry, Mponina, Nofy, Faly ary Christophe Rabearimanana no hanome aina ny tantara. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Hasina. Natura Radio. Iary ah! Iary ah! Aiza ianao e? Iary, haingana ianao fa loza ity e! Iary ah! Haingana ah! Fa misy inona ry Solofo ah? Inona ity mahasempontsempotra anao e? Za nge mbola mikarakara sakafo ato an-dakozia e! Ah, avelao any izany e! Tsy hanam-potoana hihinanana an'izany akory tsika sy ianao. Tonga dia makà kitapo babena roa dia samy mampiditra an'izay zavatra sy akanjo tokony hilaintsika dia lasa! Fa ahoana e? Maninona ary raha hazavaina tsara fa tsy mikoropadropaka eran'ny trano eo fotsiny ity ianao? Mbola ho hazavaiko aminao ihany ka! Eny e! Andraso aloha ary. Reto ny kitapo aloha an! Ity izany ny anao dia ity nenà. Tena henjana be fa mifongatra ny lasantsika rehetra e! Ary nisy olona tsy maty tamin'ireny opération rehetra ireny a! Izany ve? Efa ho folo taona lasa anie izany e! Zay, vita daholo ireto. Efa misy akanjonao ny ao an, dia izay fitaovana mety ilaina. Ny vola? Haingana fa iny le olona fa tamy e! Aiza? Iny manao akanjo mainty manatona makaty iny e! Manao satroka mainty dia akanjo mainty lava. Ary tsy mety hita mihitsy ny endriny an! Sady lava be izy izany. Andao haingana fa maty ny ho atsika. Tantely izao efa tratrany. Tsy nahatohatra azy. Dia aiza ny lalana e? Andao aty amin'ny varavarana ambadika aty e! Malaky ianao! Eny e! Soa ihany tsika fa tafiala mialoha tao fa raha tsy izany dia asa angamba. Humm, tantarao tsara amin'izay aloha ny zava-mitranga e! Ianao ity tena matahotra mafy mihitsy. Hafa ianao taloha tsy mba taitaitra izany. Tadidinao moa ilay izaho hoe saika ho any amin'ny tantely e? Humm, ilay hoe hiresaka azy an'ilay trano ve? Ie, dia niantso azy aho aloha. Dia namaly tsara izy. Fa avy eo nedala ohatran'ny nihafahafa izany. Ohatran'ny hoe matahotra. Izany? Humm. Dia avy eo moa lery niteny hoe andraso aloha fa mbola misy zavatra tsy milamina fa tongava fotsiny lahy rehefa ho avy. Dia nankany ihany ianao? Nankany ihany aho. Teo am-bavahady aho dia efa naheno olona niady. Korontana izany an! Nitsoriako teo amin'ny fitaratry ny varavarankely, reo fa tena miady! Eritrereto hoe iny tantely iny! Eny e! Tsy mahay miady noho itsika izy saingy ngeza, bokona be ary lava ranjanana fa tena tsy nahovoka mihitsy e! Voa foana! Nampiasa seza, tavoahangy fa ee! Tena tsy resiny e! Sady le bandy mamely tsy ankijanona a! Totondry, daka, style mbola tsy fahitako mihitsy anie hoa zany e! Dia tsy nampianao ve izy tamin'izany? Efa saika hanampy aho fa inona hoy ianao? Kay ny bandy mpiandry ny tanànan'i Tantely a, mitsitra eo akaikin'ny varavarana eo, efa maty mihoson-drà! Tena lasa natahotra aho. Dia inona no nataonao? Niantso polisy aho. Za nieritreritra hoe mbola ho tratranay teo lery fa ee, tsy hita intsony e. Dia maty ve Tantely? Ah! Tsy maty teo no eo ny adala fa mbola afaka niresaka. Nampiseho sary azy hono ilay olona namono dia nanontany hoe aiza? Fa tsy namaly mihitsy aho hono ny adala. Dia avy eo hono io olona io nampiseho sarin'olona notafihantsika farany folo taona lasa izay. Tadidiko iny e! Enina tsika tamin'izay. Fito ka! Hay tokoa moa fa i Bruno kely ilay voatifitra. Zany lesy a! Rôfy dôly fotsiny de ndao andeha! Fa tsy maintsy novonoina koa ve zany le ramatoa e? Inona no lalahy amin'izany e? Ohatran'la namono an'ilay rangahy vadiny ihany io. Ka izy nanohatra ko. Ny ahy zany nisy antony. Ka ny ahy koa nge nisy antony e! Nahita ny endriko sy tsy akamako mihitsy izy. Ndao rangahy andeha fa tara eto a! Feno ve ny sakin'lah ry Tantely a? Ndao andeha izany. Andao lesy ry Bera kely a! Velomy ny fiara ry Ary a! Tonga dia afatraro aoriana ao daholo ny kitapo misy vola e! Dia ny fiadiana ataovy ao ambany seza! Mba jejojejo a! Tairo akia ry chérie ataovy amin'ilay mahafaty mihitsy a! Ohatray, ary iza ilay nahazakazaka teo? Boay kely sendra nandalo lesy iny e! Aza dia taitaitra hoa fa mora maty amin'izany anie e! Natura Radio. Ary raha azoko tsara ange izany dia olona nahita ny zava-nisy tamin'ireny izany namono an'i Tantely izany e! Angamba. Fa ny azoko antoka aloha tena olona mafy be lery e! Tsy mitsitsy mihitsy anie izany ry Ary e! Dia hay mbola nampiany hoe torinareo indray izao. Tena valifaty izany e! Dia inona izany no atao ry Solofo a? Aleo aloha hiantso an'i Lanto sy Lalaina hampahafantatra an'izao zava-misy izao e. Ty aloha raiso ny finday fa za sady mitondra e. Aiza ary e? Ataovy main libre. Allô? Allô Lanto, i Ary ihany e! Ah, i Ary! Ahoana akia? Efa heno re ny vaovao? Kay izany ry bainina a! Ahoana ry ty a! Kay koa ianao? Eny letsy e! Fa vaovao inona lty? Nisy namono hono le ty tadiny a! Nisy namono tao an-tranony tao izy sy ny gardien-ny. Ka saika hilaza an'izany amin'i Lisa mihitsy koa ny antony niantsoako io a! Tena gaigy be a! Lisa anie izany mahalala vaovao betsaka kokoa noho izay ka! Mba hazavao tsara hoe e! Hitako mihitsy ny namonoany azy e! Namonoany an'ilay gardien tsy hitako fa efa maty no tonga aho fa. Fa nahoana kosa no navela nivono ny olona fotsiny ny akama e? A! Mpahalala hono ny resako e! Tazako avy eo amin'ny varavarankely ny adin-dry zalahy dia saika hiditra aho fa nahita ny nanaovany an'ilay gardien aho dia natahotra dia naleoko niantso polisy. Niverina niaraka tamin'ny polisy aho avy eo. Tsy tratranay teo intsony moa lery. Inona anefa hoy ialahy fa vao tafasaraka tamin'ilay polisy aho dia nenjehan'i lery. Soa ihany aho fa fetsy dia tsy arany. Nody aho dia naka ny Ary dia lasa izay. Ety an-dalana izay io izao a. Tena itsika no tadiavina ry Lanto a. Ataovy sérieux koa e. Zika izany io e. Itsika ekipa niaraka nanao opération taloha ireny. Aa, tsika enina ve? Ohatran'ny mamaly faty anie le bandy e! Dia ho aiza zany izy zao? Ety Anosy zay zao e! Mbola tsy hita hoe ho aiza. Midina aty Abira aloha e! Ary nareo nga tsy mihaona amin'i Lalaina mihitsy any amin'ny ville any? Fa nga izy aty e? Ie, any izy. Fa nga nareo nisaraka? Hum, efa ela a! Zao aloha no atao a! Hiantso azy aho hilazako ny zava-misy dia mifanao fotoana nareo e! Ok ary e! Aleo mihitsy aloha antsoina iny raha izany koa lety e. Iny zay iny hoe zao andray raha vao hitany hoe za no miantso. Sipa mafy loha mihitsy. Aleo asiana message kely aloha e. Salut. Mba raiso fa resaka miankina aman'aina ity. Allô? Allô? Lalaina, Lanto ihany. Efa fantatro e! Ahoana? Sao dia fika te hiresaka amiko fotsiny izany? Henoy tsara aloha e! Sady mangorona entana ihany ry no miresaka amiko. Fa ho aiza no hangorona entana e? Aza mitapitapy eo fa tonga dia tapahako ity a! Mba henoy moa ny resako ry Lalaina a! Tsy sangisangy anie izy ity e! Tsy vao izao aho no nahafantatra anao ry Lanto a! Valio aloha ny fanontaniako hoe hangorona entana ho aiza aho? Hidina aty Antsirabe. Lety e! Sipa be mokonjy. Aleo antsoiko hoe ary dia izy no asaiko miantso azy e! Alanenina farany ity. Allô? Allô i Ary. Aleo ndry miantso an'i Lalaina fa tsy mety mihaino ahy mihitsy ange izy e! Fa nisy inona mihitsy e? Fa angaha tena niady be nareo? Rehefa eo tsika tantaraiko anareo fa ataovy aloha izay. Ok ary e! Alefaso message amiko fotsiny numéro-ny. Sûr e! Tonga dia alefako izao mihitsy ka! Ko raha tsy sipa vendrana ako fitapitahanao isaky ny mihetsika eto. Hum. Za indray aloha tsy hiverina intsony na hisy faty olona aza an. Vola nirahana ny sasatro izao ko tadiaviny zarazaraina amin'ny rahavaviko any. Dre, hiary ity. Allô? Allô? Lalaina ve io? Ie, Lalaina ihany akia a! Ela akia izany, inona akia ny vaovao? Henoy tsara fa tena zavatra maika be miankina aman'aina ity a! F'inona daholo ary ity fikanareo ity e? Fikanay ahoana e? Vao eo koa Lanto niantso ahy dia niteny an'izany. Ka henoy aho aloha. Mihaino an-dry aho e! Tena resaka sérieux ity ry Lalaina fa tsy misy resaka sangisangy a! Henoy tsara. Ok ary hoa. Tonga dia sady mangorona entana ndry no miresaka. Tohizo aho f'efa main libre io dia sady mangorona a! Ze akanjo tsy maintsy ilaina sy vola entina mba tsy havesatra e! Eto daholo ny vola fa mety tsy hiverina ao intsony ndry. Dia ny basy raha misy. Andraso vetivety aloha fa misy mandondona izany. Aza tonga dia vohaina sao dia ilay olona izany a! Olona iza koa e! Natura Tsy azoko Radio. mihitsy ity resakareo ity a! Za sy ny ankiziko anie nifanao fotoana izao e! Misy mitady hamono antsika rehetra anie e! An! Fa ahoana? Zany hoa! Allô? Allô? Tena mitady hisy hamaky ny varavarako. Aa! Hitsambikina eo amin'ny varavarankely aloha aho. Hainga ndry fa tsy mitsitsy an-dry io a! Tafavoaka aty ivelany aty aho. Dia aiza ny alehako? F'aiza ho aiza no misy an-dry izao e? Eto Isoraka aho izao. Eto akaikin'ny fiangonana katolika eto. Hay! Manaraha ny lalana mianatsimo ohatran'ny hoe hakaty Anosy ndry e! Aza miala amin'ny arabe mihitsy a! Fa hiakatra any izay mitondra fiara. Ok, haingana akia a! Sady ohatran'ny misy mihazakazaka be izany ao aorianako ao izany. Itsy aloha itsy koa misy bandy mijorojoro. Ohatran'ny hafahafa ny fijeriny. Aleo ampirimiko aloha ity telefaonina ity e. Ahoana hono? Any Isoraka hono izy e. Henoko ilay teo ka. Fa efa nidina izy izany e? Ie, fa ohatran'ny efa misy manaraka hono izy ko. Dia nefa koa ohatran'ny misy bandy mijorojoro eo alohany. Tairo mafy ry Solofo a! Maty any ka alaniny iny a! Ny andro ity efa maizina be. Ity lalana ity koa mandreraka be ny mandeha aminy a! Ry angamba izy ry Solofo a! Aiza? Iny midaikadaika fandeha be iny ko! Iny lava be iny! Eny marina! Ary misy manenjika azy iny a! Tonga dia pohako any iny! Mahaiza mandona ara fa sao dia tsika indray maratra mafy eto a! Tsy taitra ianao e! Miala tany ilay tsy ambaina. Ao miakara haingana akia a! Soa ihany nareo fa tonga. Haingana. Saika maty ara nisy kely. Fa iza le teo e? Hum, tsy fantatro fa olona efa nijorojoro teo iny za tamy avy any. Dia tonga dia nisakana ny lalako. Tonga dia nasiako tany amin'ny ain-dehibe any dia lasa nandositra. Dia avy eo izy kay tafatsangana tao ihany. Saika tratrany aho. Sao dia efa madika aloha tsika ry Solofo a! Ao haingana ary f'iny efa mihazakazaka iny le mpamono olona e! Tsy taitra ianao fa za ny eto amin'ny familiana e! Aiza izany e? Iny olona lava be mihazakazaka iny e! Iny manao akanjo lava be iny ve? Ie. Dia manao satroka? Iny! Gaigy be iny raha hiady a! Angaha efa niady tamin'lah? Io no namono an'i Tantely sy ny gardien-ny. Hay ve? Izy ihany io satria izao mihitsy nitsanganany sy ny akanjo nanaovany. Tsy nahovoka mihitsy Ratantely teo anatrehan'i Leriko Sady nataony nijalijaly mihitsy e! Hum, mba tantarao tsara hoe e! Dia izay. Tena mahay miady be tokoa ilay olona matoa elah matahotra an. Za koa tena niteny anazy an'izany e. Elah tsy mba mora mifezaka aman'olona izany mantsy. Ny fandakany ny varavarako tary tena henoko mihitsy hoe tena mafy an. Fa matoa lery tafiditra tao dia rava ny varavarako. Nefa matevina anie izany e! Sady nihidy lakile mafy be mihitsy. Inona izany? Ao ambonin'ny tafo ao izany a! Ao hoe jereko. Ahoana ry Solofo? Tena lery iny ao. An? Samia maka basy tsika sy ndry dia tifirina. Aviliviliho ny fiara ary ary a! Taitra ianao fa ataontsika mitifira io e! Hum! Nankaiza? Tsy hitako intsony. Nianjera izay e! Kay ve maivana e! Ah! Solofo a! Vonjeo aho! Iary! Ken! Kenda! Io ry Lalaina, io ry Lalaina, tifiro ao amin-dry ao ah! Haingana! Za sady mitazona ny volant. Azoko amin'ny rindrina any ty androany. Nankaiza? Ohatran'ny nidona teo dia tsy hita. Sady voako ihany fa tsy haiko na taiza ny voa na taiza. Saika maty aho marina. Natura Radio. Tazako tamin'ny retroviseur izy nijery tamin'ny tany teo. Ahoana? Hiverina any dia vitaina ny aminy sa ahoana? Ah, ah, aleo mandeha ka. Aleo hiverenana any dia tonga dia vitaina mihitsy e. Isika ve telo dia izy iray dia ho resintsika? Tsy hanaiky an'izany kosa a! Izay anie hoa! Ndao indray ary e! Ny ahy basy iray fotsiny ny aty. Samy basy iray izao ko! Taiza ho aiza izy no hitanao nianjera? Tery alohaloha tery. Ary angaha ianao hivoaka any e? Aleo jerena eny mihitsy e! Andao ry Lalaina a! Mila mailo tsara fotsiny a! Solofo miverena fa misy fiaran'ny polisy tam zany a! Miampy indray ny adversaire eto. Oay letia e! Andao hiala! Za anie efa niteny e! Miampy indray ny adversaire letia e! Nareo rangahy tena tsy milay mihitsy a! Henony izao ireny poa-basy ireny dia tamy ry zalahy. Tsy makaiza akia ireo a! Firy izy izany e? Roa fotsiny ireo e! Fa ny azy fiara matanjaka ko! Fa ny antsika ny sofera mahay be a! Asa ahoana akia ry chérie? Sady elaela koa tsy nisy ohatran'izao e! Sady firy any hampiadana ny fandehany na izany aza e! Io fa nihemotra. Tandremo fa mamaly koa ry zareo a! Aza taitra nareo fa aviliviliko ohatran'izao ny fiarantsika dia efa fanina ireo e! Fa aiza aloha izany ny alehantsika ity e? Any bira izany ka! Hay! Ary aleo ary aty ny lalana. Entina aty ireo dia very. Sao dia mba diso lalana ary ty ndry? Ary iny mankany Ankadimbahoakako. Ho any Antsirabe anie tsika e! Calme fotsiny akia ndry fa haiko ny ataoko a! Hay! Tena tsy mitsitsy ireto! Vonga ndry! Hay! Tena voa! Voa ny soroko! Kay le ty e! Hay! Maty aho! Asio an'ity akanjo ity aloha e! Ataoko mamay ireto androany. Iviliako tampoka eto ity. Hum! Hiverenako amin'izay a! Iny fa manao marche arrière. Akipiliko ary amin'izay ary a! Any anaty rano. Milay akia izany chérie a! Veloma amin'izay! Iouh! Ary nankaiza ilay anankiray e? Eny marina, mila mailo fa tsy tazako hoe nankaiza a! Ohatran'ny tazako tao aoriana tao ihany izy teo. Iny! Andraso anaovako azy. Entiko mihodinkodina eto amin'ny rond point eto ireto androany. Miondrea daholo fa hitifitra ireo izao a! Iny koa misy iray hafa. Io fa mitifitra e! Veloma amin'izay! Io fa namany ihany no notifiriny. Taraiky eo ireo. Izao ny planina manaraka. Tsy maintsy miova fiara tsika. Raha vao mahita ao alohaloha ao tsika dia petahana. Fa maninona? Ka efa fantatry ny barazy any alohaloha any ity fiara ity dia ho raisim-potsiny tsika. Natiora Radio. Io, io misy e! Izao ny atao an! Arosoko any aloha be any ity fiara ity, any aorianan'ny tetezana fa nareo maka an'io. Any aho miandry anareo. Nankaiza ary Iary teo? Mandehana milamina fotsiny ialahy e! Mbola any an-trano ve nareo amin'izao? Ie, mpivady mihitsy izay ka! Zany? Efa niteraka izany nareo? Tsy nety nahazo zaza mihitsy izay hatramin'izao e! Zany ve? Mampalahelo koa nareo izany. Iary koa anie tena simba lanto mihitsy e! Lanto kosa aloha bandy tsy milamina mihitsy e! Tsy azoko mihitsy ny mahatonga anareo mifandrombaka azy. Za mihitsy lesy no adala a! Faly fotsiny aho nandrobaka an'i Lanto teny an-tanàn'i Ary fa tsy nisaina akory ny fijaliana niainany tao sy ny niandry ahy. Fa ahoana mihitsy ny tao e? Afobe no niainako. Lanto moa iny e! Mifoka, misotro, miloka. Gafy etsy, gafy eroa. Tena. Io eny ary. Ary ela be nareo a! Ka sarotra mivaina be le fiarako, moa ny anti vol tsy maintsy novonoina. Sady nisy polisy nandalo foana dia tsy maintsy namitsaka izay. Dia ahoana aloha izany ny atao e? Mandeha aloha tsika dia ny andalana mahita izy e. Dia nefa tsika mandeha alina dia tsy maintsy misy polisy hisakana. Izay indrindra no saika anontaniako. Ny taratasin'ny fiara tsy ananantsika. Andao aloha e! Eny an-dalana misaina an'izany rangaha. Ary maninona moa raha miantso an'i Lanto tsika e, dia asainy alainy? Na dia tsy dia tiako loatra aza ilay hevitra, hitako hatramin'ny mety ihany an! Mba ampandefero aloha ny ambo-po e, hay no nahodana. Antsoy ary e! Raha tsy efa dizina. Allô? Allô? Aiza nareo zao? Mbola vao hivoaka any Tanjombato izay izao a! Kay lety e! Mbola lavitra be kay nareo, fa ahoana e? Tena gaigy be ry bainina a! Fa zao aloha e, mba avoty kely aloha raha mety e! Sao dia afaka maka anay aty nareo? Humm, fa ahoana ry ty a? Aza sangiana letsy fa tsy afaka ve lasa tsia e? Humm, ka zay sy be raha zay fa eto Ambatolampy a! Kay zary grand! Mafy Dia nga ny attaque ao. Ah Ber! Hay complet ny avant-ko! Mila poizina kely ohatran'lah mihitsy aty a! Polisy ry Solofo a! Misy barazina polisy ry aloha ry. Andraso aloha tapahako fa misy mpiraly etsy e! Makà sisiny aloha dia vonoy ny motera. Ahoana hono e? Misy polisy hono dia notapahany aloha. Fa ahoana ary ny fandehany any e? Dia asa lesy. Fa iza avy izy no any hein? Zay nga vao nisava ny môlin'lah? Za nga mifoka tsony e! Toaka no misotro. Ah, tsara kosa zany ko. Navelako tany fa saika nanaonao foana aho. Natura Radio. Ahoana ty an? Tantarao dia ambarao. Tsy nisy tsaroako le izy fa ny olona nitantara. Namonjy bal famadihana tamin'izay. Tany avy any hono aho dia ohatran'ny hoe bandy hoe mamomamo hafahafa izany. Dia nisy ramama be izany hono no nanatonako. Dia nisakambiniko sy nisakorohako teo. Oka lety e! Hein, dia ahoana ty? Nitoriako fitiavana hono ramamany e! Dia faly ery koa. Nefa kay izy ity tena malaza ho vehivavy vocal. Vao maika loza. Ka tsy izy indray ve zany no soavaly an'lah? Ie, saika zany hono angamba raha tsy le mpanandro no naka teo. Ataovy any lty a! Fa hono ho'a lty a! Raha ny fandinihan'lah azy, iza zany le bandy mitady hamono antsika? Hum, dia tsy azoko sary an-tsaina mihitsy anie e! Mety hoe havan'ilay olona novonointsika tamin'ireny fotoana ireny angamba? Fa inona izany ny atahorantsika azy e? Izy olona iray, isika dimy be izao. Ka raha solofo ange no tena mifezaka aminy e! Izy moa tena nahita ny nanaovany an'i Tantely. Ireny efa notantaraiko an'lah ireny. Tsy misy olona tsy maty vonoina izany letsy a! Efa hain'lah ihany solofo. Lery tsy mba bandy mora mifezaka aman'olona izany e! Aiza! Ze adversaire-ny io atrehany daholo io na matavy na mahia, na lava na fohy. De resiny daholo ve? Aa tsy zany no tiako tenenina fa hoe tsy mba nandositra zany izy ko! Fa indraindray koa nge izy mba resy ihany e! Fa matoa zany lery tsy sahy niatrika de tena natahotra. Mila miomana tsara fotsiny zany ko! Ataoko mamay amin'ny antsoko izy fa aleo ho avy eo. Hum, aleo aloha antsoiko ry zareo hoe aiza ho aiza e. Iny misy fiarana polisy mandalo fa miondre daholo aloha. Mandalo fotsiny ve izy izany sa mijanona e? Tsy haiko fa mandeha miadana kely izy izany e. Mitsilotsilo aty izy izany an! Omano ihany aloha ny base fa tsy hay izay ataony eo a! Rehefa tany fa tonga dia petao e! Andringa vy fa any havanana. Andraso aloha fa ohatran'ny lasa ary izy izany a! Lety e! Tsisy fika ity fa tsy maintsy mitifitra izany ko! Voako indray! Voako koa indray! Ary tsy maintsy ho avy eto ny atsy amin'ny barazy atsy raha izany a! Aleo ho avy eo e! Vao maika tsara. Raha vao tamy eo tonga dia petahantsika dia sokafantsika ny barazy. Aleo mivoaka aloha e! Akatò moramora ny varavarana. Reny tokoa ary ianareo fa tamy reny mitsilotsilo ireny. Aza makany ry Ihary a! Aty ambadika aty ihany. Ihary! Kay mbola nisy tsy maty. Voa Ihary! Voa letsy vanona ity. Kay tsy maty le ray nitifiriko teo. Ihary! Aiza ny voa? Ihary a! Ihary a! Mitenta ny vory Lalaina. Andriakako a! Vonjeo aho ry Lalaina a! Ihary a! Ihary! Ao aloha taritina maka aty ambadika aty izy ry Solofo a! Haingana ianao fa tsy ilaozanao mitomany eo e! Ao ary e! Ihary a! Ihary! Tsy izy intsony ity ry Solofo a! Andriakako ô! Ihary a! Ihary hoa! Ndao ry Solofo a! Ndao aty aloha fa reny ilay polisy tery amin'ny barrage fa tamy telo izany. Aleo ho avy eo hanaovako azy e! Matiko dol izany androany. Aripako tsy misy tavela. Solofo! Andriamanitra anao a! Tena matiny daholo ireo polisy telo lahy. Solofo a! Aza makeny fa miverena! Tsy fantatra akory hoe tena maty daholo tokoa ve izy teo sa mbola misy velona. Ka tsy misy avelako ho velona ireo na ny iray aza e! Tena romotra mihitsy ity. Solofo! Mbola misy polisy iray koa iny! Aiza? Natura Radio. Maty daholo lisany izay. Solofo! Miverena amin'izay dia ndao handeha fa misy olona maromaro tamy izany. Tonga dia velomy ny fiara fa tamy ah! Miakara haingana! Oay, tena maratra be elah zany. Ah, tena voan'ilay polisy iray teo aho. Fa voako aloha lery e. Elah koa tonga dia nirifatra nankeny nefa mbola tsy fantatra akory izay hitrangako. Aiza izao ny maratra amin'lah? Oay, toa rà be fotsiny ny akanjon'lah. Ny kiboko. Fa tsy olana io e. Fa somary fotsiny ny fiara aloha. Dry. Fa maninona ndry no mijanona? Tsy hitan'i lava ireo vy miranirano be alohantsika ireo e. Aleo aloha alako vetivety. Haingana ara fa za hijery ny manodidina e. Ah! Ah! Kay ilay ity e. Mavesatra be kay ity. Mila midina ve e? Aa! Alefako moramora eto ity. Kay! Tena mavesatra ity. Kely sisa akia. Tena grave ity. Farany sisa. Zay. Ndao amin'izay. Haingana ry e! Tena tsy ankijanona mihitsy izany an! Tairo mafy ihany fa izay any dia any e! Raha hiary izao no nitondra an'ity, hitany tsara izay natao. Hitany tsara mihitsy. Allô? Ie, maheno. Allô? Aiza ho aiza ry izany izao? Efa aty Ambatofotsy letsy e! Fa loza ny ela ity e! Fa ahoana? Matin'ny polisy letsy ny vady malalako a! Ahoana? Matin'ny zalahy hoa i Ary. Roso ve ity? Ary nareo sy Lalaina nanao ahoana? Io aloha io Lalaina e! Allô? Ahoana akia chérie a? Manao ahoana ndry ao? Samy naratra daholo izay fa Solofo no tena voa be. Voa eo amin'ny kibony. Kozy ve? Efa akaiky eo tsika izao fa aza matahotra e! Tena haingana fa ohatran'ny misy manenjika izay teo a! Efa mandeha mafy izay fa nisy barrage fotsiny dia nijanona foana. Izay ary e! Code phare intelo ny signal a! Code phare intelo? Ok! Lety e! Fa misy inona? Mitady ho lany lasantsy koa tiako. Tsy lety e! Kay moa ity fiara nangalarina ko! Alefaso mafy be any aloha mandra-pahalaniny e! Lety e! Vitam-boka koa izany. Dia ahoana no atao ry Solofo a? Inona hoy ianao no atao eo e? Miandry tsika izao. Ah! Efa nampoiziko ihany hoe izao no tsy maintsy efa ratsika. Isika kosa tena nanao ratsy tamin'ny olona e! Za ry Lalaina tsy te hahalala an'izany a! Olon-tiako i Ary, vadiko iny! Rehefa nanao ratsy azy dia halako. Mazava Natura aminao? Radio. Ka ry zareo kosa anie nanao ny asany e! Ary ndry izany ange mitady hivadika e! Tsy misy resaka mivadika eo fa te hanazava aminao fotsiny aho mba tsy heti-po be ohatran'ilay teo ianao. Dia izao ny vokany. Ok e! Zakaiko ny ahy. Efa tena betsaka tokoa anie izay action nataontsika izay e! Nanafika tany Toliary, tonga tany Anosibe nanafika vazaha, tany Tamatave nanafika magasin. Ho ahy aloha ireny dia aventure an'ilay daholo e! Ny ahy ilay tany Nosy Be no tiako indrindra. Ny ahy indray no tena tsy tiako indrindra ary mbola tsy zakako hatramin'izao. Inona no tsy nitiavan-dry ny tamin'ireny? Taoko fiainana an'ilay be ny tany. Eny e, tsara ny toerana, ny plage sy ny sisa. Fa ny nataonareo tamin'ilay olona kosa tsy rariny e! Inona ny irarahiana an'izay vazaha any e? Mpanao trafikan'ankizy? Na izany aza e! Tena nanaparanareo ny filan-dratsinareo ilay vehivavy amin'io. Ny ahy indray aloha tsisy ny henoko e! Izay vita koa dia vita e! Za anefa izao manomboka manenina. Raha azoko atao ny manonitra ny ratsy vitako dia ataoko. Izao isika nitombo ihany ny olona maty, tsy tafajanona amin'ny toerana iray intsony. Adaboy ihany rangaha izany resaka izany fa izay tafavoahana ato izao no mila ketrehana a! Inona moa no azo atao eto fa dia miandry izany ko! Tena grave koa ity le azo. Andriakaiky ô! Azo indray Solofo! Aiza io basy io? Ay! Voasintony any ivelany Solofo. Arahako any iny e. Eh! Avelao izy fa tonga dia vitaiko amin'ity basy ity a! Dre! Ary nankaiza izy teo? Ah! Maty aho! F'iza ianao e? Mifona re tompoko ô! Mifona! Inona ialahy? Maty ialahy androany, le tsy vanona ity! Io ry Solofo a! Tena ratsy ny solofo. Solofo! Za ty nefa tsy afaka mitsangana. Nankaiza izy teo? Lanto! Bera! Tsy hitako fa ohatran'ny lasa any ambany any e! Voako izy teo. Dia ahoana? Arahana? Araho any mihitsy fa sao mbola tsy maty. Ohatran'ny mafy aina be iny bandy iny a! Aleo mandeha aloha fa ho tratra eto ihany ny farany. Tratran'iza koa fa tsy. F'enao ve mihevitra hoe hijanona amin'izao ny polisy? Efa nisy niantso izay ny olona manodidina an'ilay toerana nifampitifirantsika iny. Aleo miala tokoa raha izany e! Andao ry Solofo fa tsy mety e! Sady elah mila fitsaboana e! Tsy maintsy hanaraka antsika iny raha mbola velona. Eny indray ary ko! Za ve moa afaky ny haninona? Kay! Ay! Tena me marary zany kiboko zany a! Sao dia hisotro kely aloha nareo a! Misy maina kely koa aloha raha ohatra ka! Tary mihitsy aloha fa tsy zakako mihitsy zany hatezerako zany! Tena vitan-dry zalahy ve letsy ny vadiko letia e! Lalaina? Aa, misaotra. Ody fanaintainana anie io e! Aoka izao mihitsy aloha e! Tena leo an'izany rehetra izany aho. Fa ahoana akia? Hibebaka izy e! Tsy miresaka amin'i Lanto aho an! Hum! Na dia nanavotra an-dry aza ve? Aza atao an'izany kosa rangaha fa tsy. Mbola tsy azonareo ihany ve ny dikan'izao zava-mitranga izao? Mbola tsy tonga saina ihany ve nareo? Za indray lalaina sy ny sermon. Tsy maninona mihitsy izay filazan'lah azy e! Sao nareo mihevitra fa lasa ny folo taona dia nivadika ho tsara ny zavatra nataontsika taloha? Ka efa mba niova kosa anie isika e! Hoe ohatran'ny dahalo niova fo ve? Izany ve tsy mitovy amin'ny hoe tsindroniko amin'ny antsy ialahy dia avy eo aho mifona? Hanaiky ve ialahy? An? Hanaiky an'izany? Raha tsy dia maninona dia manaiky aho. Hum! Izany aloha dia resaka. Ahoana ianao taloha ireny tamintsika mbola niray trano? Novonoinao foana aho. Nasiako indray mandeha tamin'ny bois rond ianao, nanaovanao kakay ahy mihitsy. Nefa ianao ary izany no tena diso voalohany. Ahoana izany Ralanto a! Fa nareo mitsam zany tena tsy miaraka tsony mihitsy e! Tsy mpivady tsony tokoa ve? Natura Radio. Izy niala fa za mbola tia azy ko! Za anie no nijaly e! Kay! Ay! Ahoana koa zany mikapoka loha tampoka izany ry Lalaina a! Kapokapoka olon-tiana ka na marary aza efina ry letia e! Hum, nanao ahoana ialahy zay ry Solofo? Efa milamindamina ka. Mbola marary fa. Efa afaka miady e. Sady tsika mila miomana fa efa ho avy zao le bandy iny a. Tokony narahana tamin'iny ihany le Rico. Mbola faible be izy tamin'iny. Ny Elisa ny hevitr'i Lalaina no henoina. Ka marina kosa ange ny azy e! Raha miampy indray ny adversaire dia vao maika loza. Zao izy mba maka aty alavitra tanàna ka tsy hisy polisy hanakorotana. Ary nankaiza Lalaina teo? Matory eo. Aleo izy haka aina eo fa reraka ka. Humm. Andeha hijery ny any ivelany any aloha fa tsy hay mihitsy izay hitranga eto. Misy basy hafa angaha any amin'lah any? Very tary amin'ilay sakoroka be tary iny aho. Eh, misy iray eo. Andraso aloha fa halako e. Humm, ty. Averin'lah ny ahy rehefa vita ny eto a. Zay ery! Henonareo ve izany? Henonay ka. Zay lery efa tamy. Vonona ve? Aleo ho avy eo atrehany e. Za aleo ary ambadika fa elisany ny eto aloha. Za atsy amin'ny ilany atsy. Ok. Ah, ialahy zany no tena mafy be ah! Oay letia e, lany bala sahady ny basiko. Miafena lisy ialahy. Ary nankaiza le rideau? Solofo a, io aorianan'lah io. Ah? Oay letia e, niafina tao ambadika tao lery. Solofon-dray ny voa. Ay! Ay! Tena mipitika ny basiko. Elah zany no tena mafy be an! Tsy fantatro aloha hoe iza elah fa ataoko mahalala an'izany Ralanto zany lah androany. Lanto a! Ataovy mihitsy letsy a! Tonga dia vitao fa aza tsitsiana a! Sady maratra izy izany. Tena lava be nge lery izany e! Soa ihany aloha fa nisy antsy aty an-damosiko aty e! Rehefa tsy resiko tanam-polo ity dia vitaiko amin'io. Iny ary e! Tena tsy voako mihitsy izy izany e! Tsy mankaiza rangahy zany e! Kay! Ay! Marary toa ny tongotro sy ny tanako miaro tena. Ay! Ay! Maty an-kiboko. Fanina. Ya! Io kosa fa voan'ny lalaina. Ah, aza tsitsiana mihitsy ry lalaina. Ya! Ya! Ay! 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 Ay, lohako. Oay, voany ihany lalaina marina. Tena safotra mihitsy. Ay, ay, tena. Ay, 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 ok. Ok fa resy ahy e. Ay e, fa iza anefa ianao e? Fa nanao inona anao zahay? Ah! Lanto a! Solofo a! Maty aho lesy a! Mifona ramose a! Mifona ramose a! Ah, ok! Ay, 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 ny tanako! Ny tanako! Aza, aza tapahina ny tanako e! Ay, ay, tapaka ny tanako! Ay! Aza maka aty e! Mifona rangaha! Ohatrinona ny tadiavinao rangaha fa omenay a! Solofo a! Tandremo fa maka basy izy! Ah, oka e! Oka rangaha! Oka e! Mifona fa resinao zahay e! Aza tifirina, aza tifirina oka marina e! Ah! Bera, io le tir Bera, tonga de vitao mihitsy. Kay, tsy tafatsangana tsony aho. Tonga dia vonoa fa tsy mahafaty azy iny vody basy iny e! Bera, fa ataon'lah iny ny solofo! Oka ry bainina fa marary ah! Fa taritin'lah atao inona lty izy e? Eo Elisa mifanakaiky tsara. Fa f'ino dia atao lahy ry Bera? Aa, aza manao sangy ratsy lesy e! Ary aleo aloha afatotro tsara ity bandy ity. Tsy afaka maka aiza tsony io e. Fa ahoana lesy ry Bera a? Fa inona ity ataon'lah ty e? A? Sao dia mba tsaboina letsy aloha ity ratrako ity fa tena mijaly aho. Miandry aloha elah e! Maty io kely ity io e! Mbola ampiako an'izany aza! Ay, oka letsy ry Bera a! Tratrako ihany lisa ny farany a! A! Fa naninona an'lah nefa izay e? A! Tena naninona ka! Mpinamana isika e! An! Ka zay mihitsy no mahagaga ako. Nefa tsy zany mihitsy no niheveran'lisany ahy. Aa! Diso kosa lesy zany ry zandry a! Henoy tsara fa aza tapahan'lah foana e! Ay! Efa izany ihany anie ilay izy e! Kay ety ataoko. Aninona? Hein! Rehefa tsy hainao ialahy dia vitaiko an! Aa! Ok! Ao fa ao fa tsy hanapaka intsony aho e! Eritreretin'ny lisany tsara fa niezaka mihitsy aho mba hitovy amin'ny lisany, mba hasian'ny lisany vidiny. Nikotrana, nisotro toaka, nifoka ny fokan'ny lisany, namono olona teo imason'ny lisany. Fa tsy niova e! Bera kely ihany letsy ny bera kely e! Tena azafady lesy a! Tsy tao an-tsainay mihitsy izany. Fa za mbola maivana e! Izy roa vavy indray efa mba saika hiaraka izay sy Hiary. Nefa dia nalain'lah ry lanto a! Ay! Ay! Nalain'lah dia nampijalian'lah dia narian'lah ohatran'ny faty! Ay! Oka lesy zay a! Mifona lesy ry Bera a! Dia avy eo zay saika hifamerina dia nalain'le ty indray. Hein! Mba nilazako an'izany lah ry Solofo sa tsy nilazako? An! Kay! Ay! Eny letsy e! Natura Radio. Fa ao aloha mba tsaboy aho fa reraka e! Dia ohatran'izany koa Lalaina. Tsy vitan'ny nangalarin'lah fa nampijalian'lah koa. Aha, za kosa tsy nahalala hoe niaraka nareo lesy ry Bera. Fa zany tsy nanome alalana an'lah hanimba azy mihitsy ka! Dia elah zany nanakarama an'io bandy io? Bandy tsy fantatro io na kely aza e! Fa azoko antoka aloha fa mahalifaty ny tena aton-dian'lery. Efa ela no nitady hevitra hampihaonana antsika rehetra. Dia tonga ihany izy izao. Fa zarako aza nisy an'ity bandy ity. I Ary sy Lalaina efa maty iny. Dia ilisany amin'izay izao. Lalaina? Soa ihany fa teo ndry. Vonjeo akia. Vonjeo aho fa ho faty eto ihany amin'ny farany. Vonjena ve? Lalaina, mandehana mijery zavatra anaovana pansement fa aza ilaozanao mihanahana fotsiny ao. Dia mbola tsy niova ihany ianao an! Mbola mitrerona ihany. Sao adinonao ary fa za zao no tompon'ny fahefana eto. Vonjeo ary Lalaina a! Fanina, ento any amin'ny hopitaly aho fa marary e! Hum! Dia avy eo sitrana dia hanao ny asa ratsy fanaonao indray? Aa ka, tsy hanao intsony aho. Vao tsy manam-bola dia lasa foana ny fanafihana? Aa, tsy hanao intsony aho hoa! Tsy hanao intsony, tena tsy hanao intsony! Ianao ihany no niteny hoe tsy misy hanenenako. Tsy mendrika ny ho velona intsony isika e! Be loatra izay maty novonointsika izay! Efa mi-delire ange io ry Lalaina e! Mifona aminao aho e! Lalaina! Tsy hanao intsony aho marina e! Kay ny vato ao lety! Maty Lalaina! Tena maty! Oka marina e! Fa iza anefa ianao e? A! Sarin'iza ireto? Te, te, tena fianakavianao izany ireto? Mifona e! Mifona e! Ay! Ay! Ny tongotro! Oaka rangahy fa mijaly aho! Ay! Ay! Tsy hanao tsony aho! Tsy hanao tsony! Tiako ary tatazo ry lery e! Lanto a! Lanto a! Matiko lesy lery a! Matiko lery io a! Mila makany amin'ny hopitaly aho, tsy hanao tsony aho. Reraka, reraka, tsy. Tsy. Tsy an-kijanona. Tantara nosoratan'i Rado Luc Pasco, notontosain'i Tsiky Fiononana. Sofaniry, Mponina, Nofy, Faly, ary Christophe Rabearimanana no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Hasina.